ASEP Madagasikara findramam-bola tsara lanja fiahina ny ankohona. ASEP Madagasikara fampindramam-bola ho an'ny mpiary madinika sy salatsalany dia manolotra anao ny vaovao. Distrika efatra no amerenana ny fifidianana no ny Oska sy ny Alabato ary ny tsy fahatombanana. Tarika amin'ny isa solombavam-bahoaka 7 ny Mapara, manaraka azy ao ny tsy miankina, 7 ny Mouvance Ravalomanana, 20 ny avy amin'ny MMM. 20 ny Birao Fandatsaham-bato nofoanana, mbola miverina indray ny fandikan-dalàna amin'ny fampiasana fitaovam-panjakana sy ny fahefam-panjakana, saika miompana tamin'ireo 700 n'ireo fitoriana 900 voarin'ny CES Androany. Tsy mahazo mipandalana avy amin'ny AV7 Rapitso, hotomory ny mpitandro ny filaminana akaiky noho ny fihetsiketsehana ataon'ny Rapitso izy ireo dia ny diabe hiazo any Ambotsiroitra. Lehilahy iray novonoana amin'ny fomba feno adibino no heverina ho pioka avy amin'ny Seleka ao Centrafrika. 2 volana taorian'ny nanomboan'ny fampandritana nataon'ny miaramila Frantsay, mbola miandry fivoahana amin'ny krizy hatrany Centrafrika amin'izao. Ny antsipriany izay avy hatrany. Mila miendram-bola ve ianao mifanaraka amin'ny asa fiarina ataonao? Mila tosika ara-bola ve ny fanitarana ny orinasanao? Aza misahirana intsony. ASEP no mampindram-bola mizana-bola anisan'ny mbola mora indrindra amin'izao fotoana izao. ASEP afaka mampindram-bola hatramin'ny 20 tapitrisa ariary ary maimaim-paona ny instruction du dossier. Tsotra ary tsy mahamenatra ny mindram-bola ao amin'ny ASEP. Ary fantary fa mahazo fiahina ara-pahasalamana avy hatrany ny ankohonanao. Vantany vao mahazo ilay fampindramam-bola avy amin'ny ASEP ianao. Manantona ary ny biraon'ny ASEP Madagasikara akaiky ianao indrindra raha mila fanazavana fanampiny. ASEP Madagasikara findramam-bola tsara lanja fiahina ny ankohona. Ankavaliana indray tompoko lahy sy tompoko vavy no hiara-bananao amin'ity takariva ity. Ankasitrana ny fanaranao ny Kolo TV amin'izao ariva izao, manasanao ampanajana ary anaraka ny fampahalalam-baovao hatramin'ny farany. Vaovao politika avy hatrany no anomboantsika izany fampahalalam-baovao izany. Farim-pifidianana efatra tokony ho nandaninina solombavim-bahoaka misa efatra no tsy maintsy amerenana ny fifidianana. Nitarika avokoa ny Mapara tamin'ireo toerana ireo. Toerana izay noporifon'ny CES Androany fa nahitana alatra bevava ary tsy vitan'ny fanafoanana ny isam-bato amin'ny Birao Fandatsaham-bato fa tsy maintsy amerenana izany manontolo. Nahatratra 700 ny fitaraina ny voarain'ny fitsarana nandritra iny fifidianana iny. Tovy Rakotondravony. Ny ena efatra nisan'ny solombavim-bahoaka Mapara no foanan'ny CES ny valim-pifidianana rehetra tamin'ny distrika efatra ka ny iray tamin'ireo ihany nivokatra tao Sainte Marie no tsy nitary amin'ny Mapara. Ny ankoatran'izay ny tao Ambanja, Marivoay ary Belo-sur-Tsorbiana dia kandida Mapara avokoa no nitarika no foanan'ny fitsarana nefa nivokatra noho ny Alabato, ny Oska ary ny tsy fanaran-dalàna. Didina ny famerenana ny fifidianana solombavim-bahoaka amin'ireo farim-pifidianana voalaza teo ireo araka ny andiny ny fahenina amin'ny 30 amin'ny fehezan-dalàna fomba fifidianana sy ny andiny voalohany amin'ny dalàna naharaka faha-12 aotra tsipika aotra 110 tamin'ny 19 Jolay izay karakarainy vao miaram-pirenena mahaleo-tena momba fifidianana ho an'ny tetezamita ara-draisan'ireo mpilatsa fifidiana anjara manontolo. Ny azo ambara dia ny hoe nahitana Oska maro ny fifidianana antranga ny 20 volana Desambra iny. Ny any nahagaga fotsiny dia ny fampiasana moto ny avy amin'ny ben'ny tanàna azy na afoanana vato nefa nisy ny tranga izay nampiasana fiara-panjakana tsy nahitana olana. Betsaka ihany anefa ny fitoriana izay nolavo ny fitsarana ary nambara fa tsy mahefa amin'izy ireo toy ny fitoriana fa tsy vondrona na ihany koa antoka misoratra ara-dalàna eny amin'ny ministeran'ny tany ny Mapara. Andininy voalohany toavina ireo fanatsoam-pitoriana. Andininy faharoa tsy misy antony intsony tsarana ny amin'ireo fitoriana izay tovana amin'ny didity. Andininy fahatelo lazaina fa tsy mahefa mitsara ireo fitoriana mangataka fanasaziana arakeko
fitoriana mahakasika ny fandaminana anatiny ny antoko politika. Ireo mpanaramasin'ny fifidianana teto an-toerana no efa nitanisa ireo tranga fangalaram-bato nefa raha hita dia tsy voarakitra ny von'ny CES izany. Fa mbola hijanona amin'izay tontolon'ny politika izay hatrany isika, ny mapara no tena miady amin'ny fanendrenan'ny Prime Ministre ary efa manana ny anarana ho amin'izany toerana izany izy ireo saingy mbola miandry ny hevitr'ireo tsy miankina miaradia amin'izy ireo. Misy amin'ireo solombavambahoaka tsy miankina kosa nefa no mbola tsy nisy ny antso na nanantona izany ary mbola miandry izany amin'izao fotoana izao. Tovy rakotona vonatrany. Na tiana na tsy tiana dia izay manana ny maronisy anatin'ny anteny miram-pirenena no matanjaka indrindra na io amin'ny fandaniana lalàna na ihany koa amin'ny hevitra izay mitsangana. Azo lazaina aza fa manana ny hery indrindra manoloana ny fitondrana ny solombavambahoaka maronisy raha ny mapara manokana no resaina. Ho azy ireo dia efa misy ny anarana saingy mbola misy ny fampiresaina. Maronisy ao amin'ny assemblée no manolotra ny anaran'ny Prime Ministre ho eken'ny filoham-pirenena. Io tsika zany zao manisy am'izay tsika firmarina ny lany dia hanolotra am'izay zay zay olona tapaky ny rehetrarehetra eo. Marina fa efa misy anarana any aminay rehetrarehetra any fa discipline parti mba miexige kosa hoe allo i raha mandinika doany rehetra dia olona ray ihany miteny fa tsy samy miteny zany andony. Ho an'ireo tsy miankina sasany kosa dia mbola tsy misy mihitsy ny fiantsoana azy ireo hiditra natevin-darana ny antokona ny vondrona politika. Miandry ny fiantsoana kosa izy ireo amin'izao fotoana izao. Hatramin'izao aloha raha ohatra ny tenako manokana dia mbola tsy dia niatrika na fivoriana na tamina antoko politika raha tao anatin'ny membre ny groupe indépendant fa ny après ny androany zany no mbola tsy fantara satria androany vao nivoaka tamin'ny fomba ofisialy moa nivokatra. Ho an'ireo vondrona hafa kosa dia samy mbola anatanteraka fivoriana izy ireo ary tsy mbola nisy ny resaka mikasika ny fanendrena Prime Ministre. Ny momba ny izay zavatra zay sarotra ny teny an'izany amin'izao araky ny voalaza ny teny frantsay hoe réaction à chaud fa dia ny mafaly tafajoro ny teny miram-pirenena dia amin'ny député zany dia ho hita eo zay fandehany izay fifandraisana eo anivony izany teny. Noho izany dia ho fantatra ny talata faharoa ao aorian'ny fanambarana ny vokatra izay fitaom-pivoriana voalohan'ny solombavambahoaka tanterina eny Tsimbazaza ny tena marina mikasika ity fanendrena Prime Ministre ity. Tsy azo atao kosa ny mitopy teny fatratra indrindra ho an'ny mapara satria mbola maro ny mandinika ny lalàna amin'izay mahamety azy tsirairay avy. Tontolon'ny politika izay hatrany voafaritry ny lalam-pandrenan'ny Repoblika fahaefatra fa anatin'ny 7 semi-parlementaire i Madagasikara manomboka izao. Midika izany fa samy manandanja ny fanapa-kevitra ny filohan'ny Repoblika sy ny fanapa-kevitry ny anteny miram-pirenena tranga izay tsy vaovao intsony amin'ny tantaran'ny Madagasikara. Inona no mety ho vokatra izay eo amin'ny findatanana? Ilda Sinjo. Ny fanendrenan'ny Prime Ministre izay mbola ifandroitana hatramin'izao fotoana izao no ohatra velona voalohany amin'ny lanjan'ny fanapa-kevitry ny filoham-pirenena sy ny anteny miram-pirenena izay androm-panjakana misy ireo solombavambahoaka ireo. Ny 7 semi-parlementaire izay manome lanja kokoa ny parlementaire raha ny fijery ny solombavambahoaka azy. Manana zavatra ho tenenina be dia be ny solombavambahoaka amin'izao 4e république zao. Tsy misy tsy afaka tsy mandray baiko any amin'ny mpanatanteraka zahay. Vokatra izay fifandanjan-kery izay ary fanao an'ny filoham-pirenena ny solombavambahoaka mitombina ihany koa ny mifanohitra amin'izay. Tsy ny fanararaotana izany saty izany anefa no ampandroso ny firenena raha ny fahitan'ny mpanao politika izany. Fahefan'ny tanteraka izany hoe empêcher anao an'izao ny parlementaire fa tsy hitondra vokatsoa zany fa amiko aloha zany tsy dia mahasarika any andeha amin'izany fa aloha izay ampandroso no atao fa raha izao no isy fandravana io anie tsy ny parlementaire rery no mety hanao empêchement fa tandremo fa mety ho ravahan'ny filoham-pirenena ihany koa ny anteny miera zany mbola crise ao anatina crise ka engany mba tsy ho zany tanteraka fa aleo aloha andeha ivoahana amin'ny crise dia hita reveo fahefahany mihitsy zany fa tsy vahaolana angamba zany raha amin'izao toerana misy antsika izao. Raha tsy ahifina ny tantara efa io sata io no nisy teto Madagasikara tamin'ny fiatomboan'ny Repoblika fahatelo. Sata izay nanome fahefana ny solombavambahoaka hanongana ny filoham-pirenena Azafy Albert tamin'ny taona 1990. Vokatry ny tsy fifanarahana teo amin'ny filoham-pirenena sy ny Prime Ministre ary ny tsy fanjarian'ny fitantanana araka amin'ny fijery ny solombavambahoaka azy. Fa rehefa miresaka androm-panjakana ihany isika inona avy ireo zosy lalàna mifehy solombavambahoaka araka ny voalazan'ny lalam-pandrenana sy ny lalàna fehizoro momba ny anteny miram-pirenena. Ny solombavambahoaka izay azo esorina
na ahongana eo amin'ny toerany na dia eo aza ny fisian'ilay antsoina hoe immunité parlementaire. Fanadidina. Ireto avy ireo teboka voalazany lalàna momba ny solombavam-bahoaka. Tsy azo amparafesana amin'ny andraikitra hafa ma olom-bofidim-bahoaka na asa-panjakana akoatra ny asa fampianarana mahasolombavam-bahoaka. Tsy afaka miova vondrana politika na hiditra ao anatin'ny vondrana vaovao akoatra ny anaran'ny vondrana na voafidy azy ny solombavam-bahoaka. Afaka miditra amin'ny vondrana politika araka ny safidy ny solombavam-bahoaka voafidy tsy avy amin'ny antoko politika. Voafehy ny lalàna momba ny antoko politika sy ny famatsim-bola ny antoko politika no solombavam-bahoaka. Tsy azo enjehina na samborina na tanana ponja na tsaraina no ny hevina na latsabato nataony solombavam-bahoaka iray. Tsy azo samborana raha tsy hoe tratram-bodiomby, tsy azo enjehina noho ny eloka tsotra na noho ny ady eloka ny solombavam-bahoaka iray raha tsy nahazahoana lalina avy amin'ny birao maharitry ny antenimieram-pirenena. Isan'ny ova ho an'ireto solombavam-bahoaka ireto araka ny voafaritra ny lalam-panorenana dia ny tsy fahafahan'ny solombavam-bahoaka iray voafidy tamin'ny anaran'ny antoko iray miova antoko na vondrana politika iarahana akoatra ny antoko misy azy. Mazava ihany koa anefa fa tsy misy solombavam-bahoaka ambony lalàna ary azo ahongana sy enjehina tsara izy ireo rehefa eloka raha toa ka tsy azo kitihana kosa amin'ny resaka fanehoan-kevitra sy ny asa mahasolombavam-bahoaka azy. Teo amin'ny tantara ny taona 2014 ny fitondrana Ravalomanana no nampikatra ny député Voninahitsy tamin'izay fotoan'izay rehefa voarohirohy tamin'ny resaka fanodikodinam-bola ity farany. Talohan'izay saika pomba ny fitondrana trano ny 700 ny solombavam-bahoaka ka tsy nisy loatra ny olana nitranga. Tsy adino tantara ihany koa anefa ireo solombavam-bahoaka malagasy voalohany izay nigadra noho ny era ara-politika dia ny Dr Joseph Ravangendrinavalona, Rabe Mananjara ary Raseta zanady tao anatin'ny fotoana nanaovan'izy ireo ny asany azy tamin'ny taona 1970 na zavabe tamin'izany fotoana izany fa resaka politika no nampidirana azy ireo am-ponja. Vadika eo amin'ny resaka fifidianana kosa indray isika faritra efatra no tsy maintsy amerianana ny fifidianana araka ny didina voaka ny fitsarana manokana amin'sahana ny fifidianana na ny CES izany androany. Osika sy tranga mampiaya maro fa indrindra fandikan-dalàna Ankitsirantsotra izao no nitranga tany Beloha-sur-Tsirbiana, Marivoay, Sainte-Marie. Enjakilan'izay birao fandatsaham-bato Valopolo manerana ny nosy no nanafonina voka-pifidianana saingy tsy nampiova ny vokatra izany tamin'ireo distrika maro akoatran'ireo efatra voalaza ireo. Fanadidina. Tsy mbola vita ny anjara asan'ny senita miandry fandaminana izy ireo ary mivonina avy hatrany hanatanteraka ny fifidianana izay mila averina. Miandry ny fivorian'ny antenimieram-pirenena afaka 2 herinandro vao ho fantatra ny daty hamerenana ny fifidianana solombavam-bahoaka sasatsasany eto Madagasikara. Ijery sy hamaritra ny daty hanaovana ny famerenana fifidianana ny avy eo anivon'ny senita ka hamaritra ny tety andro. Any amin'ny volana May anoany vao mety izy izay famerenana fifidianana izay. Ny senita moa dia vonina hatrany hijery ny calendrier satria napetrany à la diligence na hoe eo ambany fahefan'ny senita no hijery ny daty hanaovana an'izay fifidianana izay. Fantatsika tsara ao anatin'ny code électoral fa tsy afaka manao fifidianantsika hatramin'ny faran'ny volana avril. Dikan'izay zany dia mino hafa ho volana May no ahafahantsika merina an'izay fifidianana izay fa ny assemblée générale zany no anapaka azy amin'ny talata zao zany dia hivory izay ny sous commission opération électorale koa dia efa mivory mijery ny chronogramme sy ny calendrier rehetra. Tsy misy ny olana eo amin'ny teti-bola entina hamerenana ireo fifidianana solombavam-bahoaka ireo. Mbola misy ambiny ny vola ao amin'ny PASEM raha ny fanazavana azo hatramin'ny hoenti-manana amin'ny fikarakarana fifidianana ben'ny tanàna azy efa eo am-pelatanany ny PASEM amin'izao fotoana izao. Tsy hiova ny listim-pifidianana ampiasaina amin'ny famerenana fifidianana solombavam-bahoaka io. Ny liste électorale izay anaovana révision annuelle zao dia liste électorale hoentina any amin'ny communal fa ny liste électorale izay nampiasaintsika teo ihany zany no ampiasaina amin'ny élection partielle. Tsy isan'ny averina kosa nefa noho izy ireo tsy nisy fiantraikany teo amin'ny voka-pifidianana ny fifidianana amin'ireo birao fandatsaham-bato miisa 750 no foanana noho ny tsy fahatomombanana ny raharaham-pifidianana sy ireo 5 hanafoanana noho ny tsy fahatomombanana ny antota taratasy ary ireo 12 nahitana olana eo amin'ny fisokafana sy fanidina ny birao fandatsaham-bato. Tsy isy fiantraikany amin'ny asa miandry ny solombavam-bahoaka eny Tsimbazaza ihany koa ny famerenana an'ireo fifidianana ireo. Fa mifarana riny ny tetezamita ka foana ihany koa ireo androm-panjakana natsangana tao anatin'izay tetezamita izay. Mbola anoy ny asany hatramin'ny 17 ny volana febroary ho avy zao kosa ireo birao maharitra ary andray ireo tombontsoa raisiny hatramin'izay ihany ny CT sy CST hatramin'ny faran'ny volana febroary. Ireo solombavam-bahoaka no avy hatrany dia isolo ireo CT miandry ny fifidianana loholona kosa ny solony ireo CST. Ny antony Andrenartsoa.
araka ny voafaritry ny tondrozotra no soniavina ny 12 septambra 2024 nisy ny fanitarana ho anisan'ny androm-panjakana ao amin'ny tetezamita ny kongresin'ny tetezamita na ny CT sy ny filan-kevitra ambonin'ny tetezamita na ny CST. Hatramin'ny androany 973 ireo mpikambana teo anivon'ny kongresin'ny tetezamita raha maherin'ny 70 ny tao amin'ny filan-kevitra ambonin'ny tetezamita. Raha ny fandaniana tamin'ireo mpikambana ireo nisongadina manokana ny tamin'ny karama sy ny solika miampitra ny finenana ho an'ireo CT. Ho an'ireo CST fandaniana isam-bolana ny solika iray tapitrisa ariary, sara-piantsoana 5 alina sy 4 hetsy ariary ary ny tambin-karama 5 hetsy sy 1 tapitrisa ariary. Izany hoe nandaniana hatramin'ny 740 tapitrisa ariary ny CT iray tao anatin'ny tetezamita, 7 lavitrisa ariary ho an'ireo mpikambana 70. Ho an'ireo CT kosa raha nofaritana 2 hetsy ariary ny solika nomena azy ireo teny am-piandohana dia nampiakarina 9 hetsy ariary izany teti-bola izay tsy tratra ny governemanta intsony ny fandoavana azy tato anatin'ny 5 volana farany tsy nandraisan'ireo CT afa-tsy ampahany ihany. Tsy latsaky ny 5 hetsy sy 1 tapitrisa ariary ihany koa ny tambin-karamany raha ny loharan'ny-baovao voaray. Tsy latsaky ny 7 lavitrisa ariary arak'izany ny volalany tamin'ireo androm-panjakana roa ireo nandritry ny tetezamita. Tombotsoa izay mbola ho raisiny hatramin'ny faran'ny volana febroary na dia efa mitsahatra androany aza ny asany. Raha ny tena araky ny lalàna zany hoe raha fa proclamé zany ny résultat ny définitif ny député dia mijanona teo zany ny CT dia mijanona teo ny CST. Nefa kosa inona somary mampanana fotsiny fa hoe misy manko le hoe tout mois commencé du ka zao tsika fa androany 6 février zay zany no angambany mety mbola ifampiresahana amin'ny zareo finance angambany fa zay zany ny zava-misy amin'ny fotoana zao. Ka raha ny tena izy zany tokony hoe mois commencé tokony ho du zany tokony mbola anana an'izay zay zareo. Mijanona kosa ny boromahatra no mijano mandrapitsanga ny boromahatra vaovao ny antemera-pirenena. Ny 7 ny volana febroary izao kosa ny fivoriam-be ampanatsoana ireo solombavambahoaka vaovao amin'ny Repoblika faha-efatra. Solombavambahoaka izay mbola ho faritan'ny fitsipika anatin'ny antenimera-pirenena ireo tombotsoa aziny. Tokony farana ny 7 ny volana febroary ihany koa ny asan'ny CST. Loholony izay mbola miandry fifidianana kosa no tokony andimby ireo CST ireo fifidianana izay mbola miandry ireo ben'ny tanàna voafidim-bahoaka manerana ny Madagasikara. Tsy mirindra ny fametrahana lalàna eto raha toa ka misy ny solombavambahoaka ka tsy eo ihany koa ny sénateur ka noho izany tsara dia tsara raha toa ka aroso faran'izay aingana ny fifidianana ny ben'ny tanàna mba ahafahantsika miroso amin'ny fametrahana ny androm-panjakana sénatorial io satria ireo dia raha malala fa voafidy amin'izany atao hoe grands électeurs. Mety mbola noho ny asany sendra ireo tombotsoa mifanaraka amin'izany ihany arak'izany ireo CST amperinasy mandra-piandry ireo loholona voafidy amin'ny alalan'ny suffrage universel indirect. Raha toka ny tombotsoa amin'ity volana ity aza sisany tokony azon'izy ireo ity androm-panjakana ity izay efa arava androany ihany koa. Fa rehefa miresaka androm-panjakana ihany isika dia tsy rava androany ny kongresin'ny tetezamita raha tsy efa mitsangana ny birao-maharitry ny antenimera-pirenena hoy Mamirakoto Arivelo androany. Araka izany dia 120 ireo toerana banga noho ny fifidianana tsy maintsy averina amin'ireo distrika 5 hoy ihany Mamirakoto Arivelo androany miampy toerana ray ho lehibe ny mpanohitra. Fanazavana. Satria raha mivolaza andalam-panorenana ny CT dia rava rehefa mitsangana ny birao-maharitry ny Assemblée nationale. Dikan'izay ny fifidianana ny birao-maharitry nasional dia talata erin'ny talata hoavy zao zany fametahana ny birao-maharitry efa eo mpikarakarana zavatra rehetra milanjany izay. Fa nitsangana kosa ny vondrona iombonan'ny solombavambahoaka misa 520 maleo tena sy avy amin'ny antoko vitsivitsy GPS na groupement parlementaire spécial no anaran'ity vondrona ity izay tarihan'ny solombavambahoaka voafidy tao Atsimondrano ary John Randrimalala fantatra amin'ny solonanarana hoe John Elite. Fivondronana iara-miasa mba ampandrosoana ny Madagasikara ny tanjona raha ny nambarany androany. Fanazavana. Amin'ny groupement parlementaire spécial zay dia misy eo amin'ny 20 ny indépendant anatiny ary misy eo amin'ny anaky 5 eo ny atoko politika ao anatin'io zavatra io anatin'ny fikambanana io zany. Ny dikan'izay dia miandry an'izay ataontsika hoe
vondrona politika afaka iara-iasa aminay izahay vondrona politika zay vonona hitondra letaita amin'ny vahoaka vondrona politika zay vonona anatanteraka ny etaetan'ny vahoaka eo amin'ny distrika tsirairay avy ary indrindrandrindra ampandroso amin'ny Madagasikara ny ambition voalohany aloha zao dia efa ampandrosona Madagasikara tsy misy manana eritreritra aloha eto hilatsaka filoham-pirenena na hilatsaka aiza fa aloha andeha le 5 taona samy manao défi isika hoe tena androso marina aveo Madagasikara ary tompona andraikitra amin'izany ny olom-boafidy rehetra ao anatin'izany ny filoham-pirenena ao anatin'izany izay solombavam-bahoaka araka izany ironany amin'ny mapara ve John Elite sy ny ekipany hatreto aloha raha ny zava-misy toa manamarina izany hatrany ny fivoaran'ny toe-draram-pirenena. Anoizantsika izao fampahalalam-baovao izao kosa indray ny zava-nitranga teny amin'ny CES teny androany raha no heverina fa ofen'olona teny amin'ny CES androany tamin'ny famoahana ny valim-pifidianana solombavam-bahoaka dia nifanohitra tamin'izay ny zava-nisy teny an-toerana tsy tazana teny avokoa ireo lohandoam-pisorona tahaka ny filoha Era Rajaonarimampianina sy ny avy amin'ny Ankolafy Ravalomanana ary ny antoko havana tahaka izay ihany koa tsy tazana teny an-toerana ny vahiny tahaka ny avy amin'ny firenena Europeana sy ny firenena mikambana ny masivoan'ny Afrika Atsimo no tazana teny an-toerana nandritra ny famoahana ny didim-pitsarana. Lafim-baovao hafa kosa indray saika efa samy manana ny anarana ho atolotra ho Prime Ministre avokoa ireo solombavam-bahoaka avy amina vondrona na antoko politika tsirairay avy. Noho izany dia samy efa niomana ny anolotra izay anarana izay avokoa ny rehetra raha toka voalaza fa izay manana ny maro anisa indrindra no voalaza ny lalàna fa manana fahefana amin'izany. Io hoe maro anisa io izay indrindra no adevitra ankehitriny. Fanadidina mahakasika izay. Ny miaraka amin'ny président Andry Rajoelina no tena manana ny maro anisa amin'izao fotoana izao raha nivokatra nivoaka ny fitsarana manokana amin'ny sahanana ny fifidianana androany na ny CES. Manana solombavam-bahoaka miisa 720 izy ireo ka ny avy any Antananarivo no tena nahitana vokatra betsaka indrindra. Manaraka ny Ankolafy Ravalomanana manana solombavam-bahoaka 720, ny tsy miankina kosa no faha-efatra manana solombavam-bahoaka 720. Fahatelo ny avy amin'ny Malagasy miara-miainga manana solombavam-bahoaka 13 ary ireo antoko hafa izay manana solombavam-bahoaka 14 ka anisan'ny manana député iray ny avy amin'ny Mientana ho an'ny Demokrasia, 4 avy amin'ny Leader Fanilo, 5 avy amin'ny Iaraka Isika ary ny MTS manana iray. Araka izany dia mbola mandeha ny resaka ambadika amin'izao fotoana izao entina anolorana ny Prime Ministre ho an'ny mapara dia efa misy ny anarana iray izay efa neken'ny be sy ny maro saingy tsy maintsy mbola horenesina ihany koa ny hevitr'ireo tsy miankina. Heverinay fa tokony hiandry le didy avoaka ny HCC amin'ny interprétation ny andiny efatra amin'ny 20 amin'ny lampanorenana mba hazava tsara amin'ny rehetra le satria fantatray raha ny logika juridika no arahany dia tsy maintsy zay zavatra eritreretinay zany tsy hoe tsy maintsy fa tokony zavatra eritreretinay no hivoaka eo zany hoe ny mapara zany no majorité parlementaire officielle zao dia anjarany zany zony izy samy rery any no manolotra tsy hoe amin'ny teny vazaha moa izy mazava koa tsy miproposé fa miprésente samy hafa zany ka dia anjarany mapara zany miprésente an'io amin'ny filoham-pirenena dia ho hitatsika mbola tsy fantatry mbola tsy afaka miteny mikasika an'izay hoe na maro na iza mbola tsy isy fa zay fotsiny izy hoe aratsy atsikelikely ihany le resaka onjan'le politika amin'ny lalàna satria tan-dalàna atsika. Ho an'ireo tsy miankina dia misy amin'izy ireo no nanangana vondrona iray ampitoviana ny hevitra ao amin'ny antenimieram-pirenena aorian'ny mapara maro anisa ihany koa ny tsy miankina. Zany hoe zany zahay zany manana groupe na ny indépendant zany ny sy ny antoko samihafa dia manana groupe zay efa natsanganay zany ta hoe groupe de parlementaire spécial zay groupe zay miaraka amin'ny fandinika ao zay hoe aizanao le fa zay tsisy afaka manapaka samy rery ka efa mipetraka io groupe io dia raha ohatra ka misy zavatra antanina mikasika io misy mpitondra teny zay ka tsy afaka hiteny mikasika an'izay zay. Andrasana araka izany izay ho Prime Ministre vaovaon'ny Repoblika faha-efatra 27 ora aorian'ny andro androany izany hoe 3 andro dia milaza ny anolotra ny azy ny mapara. Ray ihany koa androany fa mikasana anolotra anarana ihany koa ny tsy miankina izay mety hiaraka amin'ny antoko politika hafa toy ny MMM. Tsy tena azahoam-baovao kosa ny Ankolafy Ravalomanana androany saika tsy tonga tety amin'ny CES avokoa ireo mpitondra teny toa Andry Kirivo sy ry Anitra Razafy-Manatsoa. Trangam-piarahamonina kosa no anoizantsika ny fampahalalam-baovao saika loza saingy tsy nisy ny ainana fohy.
Janary no nafan'ny soroka ny zava-doza teny Andranotapahina androany lalana miazo ny Ambohitra Atrimo. Fiaramanidina kely iray nentin'ny mpanamory roa lahy no tsy maintsy nipetraka noho ny amehana teny an-toerana noho ny olana teo amin'ny motera ka nahatonga ny iray amin'ireo taona Elisy nipitika teny am-panidinana. Tahaka izao ny fanazavan'ny adjoint chef Guy Andriamanasatra avy ao amin'ny gendarmerie pirenena talata maty. Misy roplanina izay nanao atterrissage forcé taty amin'ny faritra manodidina ny Ambohitra Atrimo. Rehefa natao moa le recoupement ny renseignement io dia atao anatin'ny faritra izay adidinay marina izy io fa tsy any amin'ny faritra Ambohitra Atrimo tao amin'ny toerana anankiray atao hoe ambony loka atao anatin'ny commune Taratamaty izy io. Teo amin'ny tany folo zany no niainga teny Ivato io roplanina io rehefa niala tao izy hiazo anampangabe dia nisy panina teny ambony teny zany zareo rehefa natao le fijerenan'izy dia nisy élément ray amin'le lisin'le roplanina zany no nipitika teny am-panidinana izay nitarika ariana moteur moa zay zavatra zay. Ny zavatra tsara marina dia hoe tsy dia raisina hoe crash na avion izy io fa resaka ohatrany hoe incident au cours de vol angamba zany ny maritanay azy raha izay fa izay moa tsy technicien mikasika ny roplanina. Dia hita moa fa hoe zay zany no nahatonga an'le ariana moteur. Ny zavatra tsara marina fotsiny dia ny hoe matianina ny mpanamory satria raha zavatra mitana ohatran'izany dia io moa na velona na maty mazana ohatran'izay le izy fa dia naka ny réflexe tokoa ireo mpanamory anankiroa reo nitady ny toerana izay ahafahana mametraka an'ilay roplanina mba tsy hisiny ny aina afoy indrindra. Fa mbola hijanona eo amin'izay trangam-piarahamonina izay hatrany isika nahazo alalana avy amin'ny fiadidinan'ny tanàna Antananarivo ny fikambanan'ireo niarambonina tamin'ny 7 febroary 2024 na ny AV7 izany ho an'ny andron'ny rapitso. Noho ity hetsika ity misy fidinana an-dalambe anefa dia manamafy ny avy eo anivon'ny mpitandron'ny filaminana fa isy ny fandraisana andraikitra mba tsy hisian'ny korontana. Ny AV7 izay anatanteraka fitaom-pivavahana ao Mahamasina ary anao Diabe azo ny Ambohitsirohatra fanadidiny iarahana amin'ny Zorakotondrina. Ny atsasadalana ihany no azon'ireo avy eo amin'ny AV7 ampiasaina mandritra ny Diabe ataon'izy ireo miazo any Ambohitsirohatra rapitso. Na dia misy aza ny alalana avy amin'ny pôlisy miadidin'ny tanàna Antananarivo renivohitra dia tsy maintsy andray andraikitra ny avy eo anivon'ny mpitandro filaminana mba tsy hisian'ny fanakorontanana ny fifamoivoizana. Zahay avy eo amin'ny pôlisy pirenena ao commissaire central Tsalalana dia anao zay rehetra ampiany tsy hisian'ny korontana na tsy filaminana mahakasika ny fifamoivoizana io. Amin'ny fangatahana sy autorisation ohatran'izao dia misy voasoratra mazava ao ny lalana tsy maintsy andehanana. Dia anjaranay ny manao fandaminana ny amin'izay. Asiana mpitandro filaminana iambina eny amin'ireo toerana maro samihafa andalovan'ny Diabe ataon'ireo avy eo amin'ny AV7 ireo mba hisorohana ny mety ho fioaram-pefy no anton'izay raha ny fanazavana avy amin'ny lehibe ny tompoparitra ny gendarmerie eto Analamanga. Eto izany dia entanina ireo andray anjara no hoe tsy akarakara ny AV7 io mba hanaraka n'izay fepetra izay takiny lalàna zay nampitainy préfecture de police ny atsasaky ny arabe ihany no azo ampiasainy. Ny atsasany dia ampiasainy vahoaka andavanandro ary manentana koa mikarakara mba andray an-tanana tsara izay olona taritiny ka miaraka amin'izareo amin'io fotoana fivavahana sy fametrahana fehezam-boninkazo eny amin'ny stèle eny Ambohitsirohatra. 5 taona teo aoriana iverina hiakatra ety Antaninarenina ireo avy eo amin'ny AV7 anatitra mari-pahatsiarovana. Efa mijoro ny Repoblika fahaefatra hanao ahoana ny fahatsiarovana ireo namono ainy tamin'ireny fotoan'ireny ho fantatra raha ampitso ny hoe tapitra sa itoy ilay 2 hetsy ariary nomeny filoha teo aloha Andry Rajoelina isam-bolana ho azy ireo. Ny mpikambana amin'ny AV7 izay tsy nisy nirotsaka ho fidiana solombavam-bahoaka.
eo amin'ny tontolony asa kosa indray mbola 17 fotsiny ireo mpanaramasony asa eto amintsika ho amafisina nefa ny sehatra fandrindrana ny asa mba ho fandrindrana asa mpanaramasony asa na ny inspecteur de travail eo amin'ny fampandrosoana ny fiarahamonina sy ny toekareny Madagasikara dia nanokana andro iray ho an'ny fandiniana na ny journée de réflexion androany ny tao amin'ny Obis Hotel Korondroany izy ireo noho ny vokadratsy ateraky ny crise eto amintsika dia nandray fanapahan-kevitra ny avao amin'ny ministeran'ny asa sy ny lalàna sosialy fa anangana tsangakevitra iombonana aoriana izao fiaonana izao. Anisan'ny dinihana ny fahaverizana asa mihoatra ny 9 hetsy hatramin'ny fiatombohan'ny crise tamin'ny taona 2020. Ny fahasarotan'ny fitadiavana asa ny antony itondran'ny vehivavy maro mandeha miasa any ivelany ary ny tsy fanjarian'ny fiarovana ara-sosialy eto Madagasikara. Maro araka izany ireo tanora ampifanina ho tonga inspecteur de travail mba ahafahana manara-maso ifotony ny fivoaran'ny resaka araka ny eo amin'ny sehatry ny misy azy rehetra. Fanazavana. Araka ny fahafantarantsika zany ireo mikoro ambony indrindra ao ministère de travail mitatana ny asa amin'ny ankapobeny eto Madagasikara. Amin'izao fiovana goavana misy eto amin'ny firenena izao sy ny mety ho programme de gouvernement apetraky ny izay fitondrana misy eo dia tokony hovonina zany le cadre ny ministère anana zavatra roso ny fanjakana mba azahoany mandray andraikitra feno amin'izay fanarenana ny ara-toekarena misy hatao amin'ity firenena ity zany. Izay zany zavatra atao ato androany rehefa vita zany tia dia hisy karazana document de proposition izay mety apetraka any amin'ny fitondram-panjakana. Vadika eo amin'ny sehatry ny kolotsaina kosa indray sika ny ciné concert entiny silo etsy amin'ny AFT Andavamamba no etsika ara-kolotsaina voalohany amin'ity taona ity. Taona vaovao endriky ny etsika vaovao no entin'ny mpanakanto sy ny tompona andraikitra amin'ny sabotsy ho avy izao. Fanadidina. Nantefa tany amin'ny silo ny safidin'ireo tompona andraikitra ao amin'ny AFT Andavamamba raha nolotra endrika etsika vaovao. Café de l'Alliance ny fotoana vaovao ahafahan'ireo mpankafy miona mivantana amin'ny mpanakanto aorianan'ny fampisehoana. Fanambohan'ny silo ny seho amin'ny sabotsy avy izao. Misy ny tantara maro no entiny raha miankina amin'ny horonan-tsary ny mozika entiny antsehatra. Kely fohifohy kely jery ohatrany hoe misy film kely zay zao anatiny misy rangaha anankiray sy ramatoa anankiray ao anatina métro. Ny endriky le rangaha endrika ataoko hoe mba hainga anazy dia ataoko hoe misarima sy mikoty i madama faux charme dia varinany amin'ny rangaha dia ny sary eo ambanin'le izy nefa ny tanan'le rangaha maka mamoany poketra an'le madama. Zay endrika anankiroa zay zany no ahitako hoe inona anany tiako gardenao anatin'le cinéma dia zavatra kely maromaro ohatran'iny no hitantsika amin'ny sabotsy. Fiaonana vaovao amin'ny endriny miova isaky ny 3 volana no entin'ny tompona andraikitry ny AFT Andavamamba ho an'ireo mpankafy. Isy ny fikarohana amin'ireo artista vaovao ny ivitoerana ara-kolotsaina. Fiaonana amin'ny artista anankiray izy fandraisana mety hoe isy ohatra hoe fandraisana anjara ny publika eny ambony sehatra. Mety hoe création ana artiste anankiray anivy mambadika zany dia ho aseho an'ny public. Mety hoe fifandraisana discipline artistique anankiroa samihafa na telo samihafa izay eritreretintsika hoe zavatra mety tsy hifandray mihitsy ary zavatra mety tsy hiaraka mihitsy nefa ho aseho sehatra atao amin'ny alliance française hoe mety hifandray le izy. Fifanakalozana eo amin'ny silo sy ny mpankafy azy. Fampisehoana miavaka hatrany hoe izahan'ny tompona andraikitra entina amin'izao voalohan'ny taona izao. Ciné concert izay izaran'ny silo ny fijery ny fiainana amin'ny alalan'ny horonan-tsary sy ny mozika. Ivadika tanteraka amin'ny vaovao any ampitan-dranomasina isika amin'izao fotoana izao. Mbola lavitra ny lalana amin'ny fampandrinana fahalemana ao Centrafrika nandritra ny lanonana fametrahana amin'ny fomba ofisialy ny tafika vaovao any an-toerana natrihan'ny filoham-pirenena Centrafrikana. Nisy indray ny famonoana amin'ny fomba fihamono Abibina lehilahy iray no heverina fa mpioka avy amin'ny Seleka. Fanadidina eo amin'ny sarin'ny TV5 Monde.
no everindreto olona ireto ho pioko avy amin'ny seleka ity tovolahy ity ka nidoran'izy ireo novonoana tamin'ny antsy na vato izy ity ary mbola nanaparana ery ihany koa ny fatiny avy eo nodoran'izy ireo ny vatany izany rehetra izany teo anatrehan'ny vavolombelona ny mpanao gazety ny miaramilany miska ireto farany izay tsy afaka na tsy te anakana izany tsy iza ireto andian'olona ireto fa zazavao ny faka mpitandro ny filaminana centrafrikana na ny marina kokoa miaramila teo aloha izay ho fanina anangana ny tafika vaovao nanampy azy ireo nanao ny abibina ny mpitazana sy ny mpandalo tao bangino ny sehony ty famonoana ity ny alaripilasa teo tsy vao sambana izy ity fa noho ny zavanisy tafitra tao anatin'ny lanonana ofisialy ny raharaha ny fanojo tamin'izay mantsy tonga tany bangi ankalaza ny fanovana ny tafika nasionaly ny flo Catherine Samba-Panza minitra vitsy talohan'ny zavanitranga mbola niantso amin'ny fiverenan'ity firenena andalam-pahaverezana ity amin'ny filaminana ny tenany ato anatin'ny iray volana mangataka fampandripahalemana tanteraka na amin'ny ampahany betsaka ny firenena ny tenako isy ny fotoana samy baby ny valiny nataony ny tsirairay mampitandra ireo mpanakorotana izay mbola manohy mampikorotana ny firenena ihany koa ny tenako raha ny zava-misy tsy nampiarina ny tenin'ny flo mbola lavitra ny lalana ho an'ny Catherine Samba-Panza ampandehanana ny firenena ankoatra ny fiverenan'ny fiainana amin'ny laoniny isan'andro misy hatrany ny fandrobana eo ambany mason'ny mpampandritany iraisam-pirenena ao Bangui toa vitsy loatra ireo miaramila afrikana sy frantsay manara-maso ny tanàna sy misoroka ny valifatsy ary ny famonoana ireo any amin'ny faritany manjaka ireo olona mitana fitaovam-piadiana isan-karazany roa volana taorian'ny nanomboan'ny fampandritany mbola miandry fivoahana amin'ny krizy hatrany i Centrafrika. Iverina eto an-toerana isika fa avy hatrany dia maro ihany koa ireo mpivarotra sasany no nahita hevitra vetivety ary tonga teny Ambodata amin'ity androany ity vantany vao nivoaka ny anaran'ireo solombavavoakan'i Madagasikara. Efa nisy sady ny bizina nandeha teny Ambodata teny androany sary sy feo nalay ny onjany Risoa. 325 plus 75 zany ça fait 400 575 de avelako ny 25 560 550 avelako ny 25 000 tsy mpanao amin'izany lazamanao de avelako mihitsy ny 25 000 de 550 tazony tsara ty sao de vaky tsy sasena izy tsy misy Allô afaka miaraba madama député nefa izy ny takaiky etra sylvain mafinaritra fiara Allô tsy avanala zana lakena Ny saina kely sy ny samboady taka ireny izay fantatra fa atolotry ny eo anivon'ny anteny miram-pirenena ho an'ireo solombavim-bahoaka mandritra ny fitaom-pivoriana voalohany ataon'izy ireo. Mazava araka izany fa efa maro ireo te hampiasa izany mialohan'ny maha-solombavim-bahoaka azy. Dia inany koa tompoko lasy tompoko vavy no entiko amarana natateraka izao fampalalam-baovao izao. Angasitrany ianao nanarika izany hatramin'ny farany veloma tompoko. ASEP Madagasikara findramam-bola tsara lanja fiahina ny ankohona. ASEP Madagasikara fampindramam-bola ho an'ny mpiara madinika sy salatsalany dia manolotra anao ny vaovao.